Mangataka izahay zanaky ny faritanin'Antsiranana rehetra miaraka amin'ireo député, sénateur ary zanaky ny faritanin'Antsiranana tsy mba mivory. Mangataka izahay amin'i Andriamatoa Hajaina Filoha Andry Nirina Rajoelina mba hijerenao akaiky ny zanaky ny faritanin'Antsiranana satria tao anatin'ny faritanin'Antsiranana ihany ihany koa no nisy kandida ny RD izay notaritin'i Madame la Vice-Présidente Jocelyne Maxime Nanao poa-droa tamin'ity fifidianana ity, ka ny zavtra mba tiany angatahana aminao, raha misy tokoa anovana ny mpikambana ao amin'ny governemanta aorian'izao fametraham-pialana fametrahana ny antemieram-pirenena vaovao izao, dia nisiany zanaky ny faritanin'Antsiranana maromaro ao amin'ny governemanta hitsangana joelina. Satria ny faritanin'Antsiranana anisan'ny voalohany nankatoa anao Andriamatoa Filoha.